dia ho atonoko ianao sy ireny lasantsika ireny satria tantara sisa tantara sisa. Haiko fa rehefa ty dia jamba tsy mahita amin'ny manodidina, tsy mahita amin'ny fotoana mandeha, tsy mahita izay ho avy, ary indrindra mieritreritra fa tsy hahita mihoatra anao. Dia misento foana rehefa mandalo amin'ireny toerana niarahantsika ireny, ireny fotoana mamy teo anilanao to ohatran'ny fotoana vitsy sy vohy, nefa zao na andro anankiray ary tsapako hoe sarotra ny mamarana azy. Lasa saina rehefa mahita ny masoandro modiny, rehefa mahita olona roa mifankaty to ohatran'ny mahita antsika senao raha tsy mifarana ny tantara. Mieritreritra ihany aho to manantena hoe sao dia mbola misy potipitiavana kely ary ihany, fa mafy an'ely misaraka nefa ny tena to mbola ty marary ihany aho mieritreritra hoe ianao zay ihany mety efa tantana ny hafa dia omeny anao daholo ny fitiavana nylainao, fitiavana izay tsy afaka momeko tamin'izany. Manenina ihany aho hoe ny antsika zany tapitra hatreo tsy afaka asiana toy antsony, dia indraindray anefa miverina ny anaty nofoko ireny tsikinao ireny, mifehoanao mandalo ny sofiko, ny tananao mamihina ny vatako, dia manindrona kely ny foko rehefa maheno anarana mitovy aminao aho, rehefa maheno hira tsiarovako antsika, rehefa sendra mandalo eo ambany masoko ny sarintsika tamin'izany. Dia ireny adiady kely ireny zao vao tsapako fa tsy nisy dikany. Tadidinao ve tamintsika nyresaka voalohany, tamintsika niona voalohany, tamintsika mifanoroka voalohany? Zaho aty to lasa mifamaly amin'ny tenako, miteny rery manenina fotsiny sady milaza mifoko ray manontolo hoe efa lasa ireny fa tsy afaka hiverenana intsony. Eny ekeko fa tsy ho ahy ianao, zay angamba ny fehiny matotsy ny tohizina intsony ary samy naka ny lalana, nefa za ty mbola ty anaraka anao.